Manao anaty hoe salama miadabatsika zany natazany taona vaovao dia sanjay mba tonga eto manome an'le fandaharana anareo raha ohatrany fazany zany le izy misy resaka loto dia misy resaka PMU dia misy resaka poebol moa fiteny anazy ka zao zany zareo dia atomboka atsika amin'ireo taremarika rehetrarehetra azo ale 4 secondes le izy dia miangavy an'le nama koa zany mba hitonona an'le numéro le nazy tamin'le 4 secondes le 535 tamaly dia nareo miano tsara daholo ny 450 sika omaly dia ny 1 8 26 50 vita maly ihany koa ny fisarihana faharoapolo sy efajato ho an'ny 535 ireto mivalinao an'izay tsy naharaka 8 13 24 25 29 iadivo are laika ignotin'ny 535 izay mitetina 22 millions 52 500 ariary. Inoko fa tsy diso zaty ianareo anio fahatelo ny volana Desambra misy an'ilay lalao tsoina hoe Powerball izay ho ataontsika ao amin'ny tapany fahatelo amin'ny fandaharana. Aza miala nareo amin'izay fa ankehitriny aloha dia ho atolotrako indray ireo resaka hazakaza-tsoavaly atomboka antsika amin'ny PMU Bet. Bet 161 dia manolotra anao fétiche le fianakaviam-beny ireo karatra kikisana eto amin'ny Presto Bet. Tsy fanao mividina $10 te ilalao safidira karatra fétiche izay misy ary miloko folo kikisy sy moramora faritra 5 manodidina ny karatra ao. Raha hitanao anatin'ireo faritra ireo ny laharany karatra ao dia ho azonao vola misoratra eo ambaniny. Lalao mora kely nefa mety azahoanao hatramin'ny ray tapitrisy ariary be zao. Koa inona tsony ny andrasana re manatona ireo toeram-panjara Bet 261 fa miandranao ireo tapakila mahazo. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Paris Vincennes iarivantsika ny amboany l'email atelier mirefito mizato sy roa arivo metatra ao ankavia misy ny daty 5 nisan'ny mpandray anjara arahantsika ao anatin'ny réunion écoursien izy any amin'ny site ary amin'ny 4 ora latsaka 10 minitra eto Madagasikara. Ireto ny base azo atolotra anao amin'izany 13 écrafin 15 kubitch. Raha mety ilainao ny base dia ny 11 Mathieu Abrivard 2 Robin 14 Coupe. Les outsiders les zao zareo ny 6 Béziers 7 Bonne 1 Yves Le Bourgeois. Manana délaissé sika dia ny 8 Grasset 5 Monaco 4 David Thomas. Fa ny favori atolotra anao kosa dia ny 15 Kubitsch 13 Écrafin 11 Mathieu Abrivard. Ny coup de cœur dia ho an'ny numéro 10 Joseph. Alors reto ka nitetipa ireto fa tsy izay fitombony 13 15 11 2 et 14. Inona marina ary no ataon'ireo lehilahy rehefa tsy miasa? Tsy zany kosa e! Milalao Quintet 261 zareo. Milalaova mandritra ny herinandro ary mahazo mihoatra ny 10 tapitrisa ariary ny tontony izay tsy hitsatra ny hiakatra isanandro. $10 monja ny fandraisana anjara Quintet 261. Ilay lalao ho an'ny enjana. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ohatrohatran'izay zany le resaka PMU Bet dia ndonjay raha tsika ny resaka Quintet 261 zay tianareo fa manana safidy nareo afaka amin'ny lalaon'ny zoko tsy manenina mihitsy ndao azy. Paris Vincennes ihany iarivantsika ny amboarany Libourne atelier mirefito-jato sy 4 metatra ao ankavia misy ny tady 12 isan'ny mpandray anjara. Arahantsika ao anatin'ny réunion 1 kosa 6 amin'ny 5 eto Madagasikara. Ny base ho amin'ny latsinainy io dia ny 5 Vercris 16 Robin. Manana belle chance isika ny 14 Etienne Dubois
3 Mathieu Mautier, 1 Goup. Outsiders Sunday Zorzario, 4 Lagaduc, 6 Le Noir, 7 Mautier. Délaissé retour 5 Fatrazeo Avocat, 15 Béziers, 11 Murray, 10 Raffin. Au mena favorité le nom de 3 Mathieu Mautier, 5 Verquis, Arni 9 Mathieu Abrivard. La nafa en full Robin nous a un coup de cœur. Ils ont marqué un quintet type 45 3 14 12. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. O fanomezana fahafapoany ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mazahoa cashback aty averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo koty lalao mariny dia averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy roa eny izany. Raha 60 dia hitombo ny telo eny ny volanao. Raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 eny izany. Raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao. Raha 750 dia hitombo ny 10 be zao. Raha mihoatra 950 kosa dia hitombo 100 eny izany. Manomboka izao ary, raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multipla dia mazahoa cashback miaraka amin'ny Sportybet. Sambateria. So zany zay dia efa an'izay hanolotra anazy eo resaka lalao baolina kisa lalao nany Europa any dia le namako ambadika eo manindra tazanazy eo momba an'ilay izy fa anazy eo samy mandray tazan'le hoe ohatriny mety aza dia izy adolo mifaninana ndo zalahy zanake amin'izay reto baolina reto Southampton sy Liverpool FC indray ny ifanandro nareo olona maka ny Reds isika na ny Liverpool amin'izay fotoana izay. Ao amin'ny Premier League ny Portugal kosa Gil Vicente FC ifandona amin'ny Belenenses sady maka ny Gil Vicente isika amin'izay fotoana izay. 3,23 ny cote amin'ireo lalao rehetra ireo mety azo ianao zany 32 300 ariary raha ohatra ka milalao amin'ny lavola ray alina ariary. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Ao zareo vita zany le Sportybet dia ino mo loto kay efa zay ka diniko sady tanareo zany le bola miodikodina iny misy polisy manaramaso amin'iny azao dia ozy izy nandeha hoe sady eto manao an'iny misy polisy mialaka aminay etareto anakiroa zareo ohatran'reto anakiray eto jerevany voatsapaka androany hita ao anatin'ny 4,50 sika dia ny 5, 42, 50, 21. Lara la voasarika atao amin'ny 5, 35, 35, 31, 3, 9 et 6. Good morning Madagascar. Mamela ianareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny Bet261 irery ihany. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisariana. Renareo tsara, mihoatra ny 70 miliara be zao no azo isaky ny fisariana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisariana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Anio fahatelo ny volana Desambra ny Powerball antsika dia 3, 67, 41,
4, 11. Le boule mena kosa 5. Dia tapitra hono zany ny fotoana afahako miteny eto e. Nefa za mbola tsy afa-po mihitsy, mbola te hiresaka be. Anao kokoa andy dada sy mama, tantina, zoky, fa tsy aviana zara miresaka tsony dia veloma moa zany. Amin'ny manjam-piaona an'izay dia amin'ny manaraka an'izay miveny eto andeha ketikely aloha fa efa nahazo tabliany lotobet. Veloma zala, veloma daholo e.